De tonga taty amin'ny tokantranon'ny Melky indray ary isika tao anatin'ny Look the Star. Efa malala fa mpanakanto anisan'ny tsy miaingo izy ary manana ny fomba manokana ihany koa entiny ampiavaka azy eo amin'izay tontolon'ny lamody izay. Izaho aloha izao tia jean be, izany hoe ny tontolo mandritry ny fito andro aho mety hoe indray mandeha any ihany tsy manao jean fa somary klasy kokoa foana, izany hoe mivaky anankiroa, mety hoe raha manao veste dia mety tennis, mety hoe raha manao talon dia t-shirt miaraka aminy, na raha manao chemise dia izany hoe tsy iray manontolo ohatra hoe dépraillé be fa mizara roa foana. Mety hoe manao robe koa anisan'ny tiako ihany koa ny veste tiako be, veste tiako be ny ankoatran'izay tsy dia manao jupe loatra. Manka inspiration ato saiko aty any misy fotoana fotsiny mety hoe misavasava any amin'ny Google kely any rehefa te hoe iova kely, satria misy fotoana ohatrany hoe mba te iova kely fotsiny dia any no mijerijery hoe inona indray no anovako an'ity androany ity. Raha ny ato an-tranony aloha dia milamina sy mipetrapetraka avokoa ny fomba fampiriman'ireto akanjony sy kirarony ireto. Eto izao dia manazava izy hoe inona ny tena tiany amin'ireto maro be ireto. Atao manana efa resaky teo na manteau na ny veste dia ny tena tiako indrindra izao ty izy ity ety ny tena tiako indrindra amin-dry zareo izay tsy dia tena hoe anaovako loatra matetika koa nefa fa raha vao zavatra tiako izany dia ohatrany hoe tehirizo kokoa izay ny amin'ity dia amin'ilay hoe fitiavana veste izay manana be dia be mihitsy ny aho fa tsy voateo atonina ato daholo. Ito izy ito somary ohatra ny gasigasy kely izy ity koa tsy tena fanaovako loatra koa fa araka ny teniko teo. Bon, tiavako azy somary ohatra ny hoe gasigasy izany izy amin'ilay ity lambany ity dia nefa izy stylé. Ny couleur tiako za ty bleu be bleu ty izy ity mahafinaritra ana aminazy ity tanany ity miankina amin'ny fomba fitafinao fotsiny dia izay manga ny loko tiako indrindra. Izay izany manzay mbola tsy mahalala ny loko manga izany no tena ankafiziny Melky. Tsy mifidy hoe manga toy ny ahoana fa rehefa hoe manga dia tena tiany avokoa. Ho an'ireo kiraro kosa indray dia raha mijery izao ianao dia maro be ireo karazana kiraro tsy dia fahita firy. Anisan'ny mampiavaka ny Melky ihany koa izany. Dia ny talon tsy misaraka aminahy mihitsiny. Na manao tennis ary dia tennis avy, na manao derby fa ny manao zavatra fisaka ny tsy vitako indrindra. Na atao trano ary misy talon kely foana ny kapako ohatran'izay. Voakarakarany tsara avokoa ireto kirarina ireto, mipirina tsara tao anatin'ny fitoerana ary tsy iovina ihany koa.
tena mandany fotoana mihitsy hony izy mikolokolo izeto fananany izeto. Dia ato a daholo ny talon rehetra. Tsara tarebetoly. Izy reto tena kolokoloina mihitsiny. Ohatrany reny mikolokolo inona re e. Ohatrany tenanao mihitsiny. Ie. Dia diovina dia somary mampasarotorotony kely anahako. Ty izao a. Ty izao no tena ohatrany hoe tsy mivoaka mihitsy izy e. Izy tena tsy mivoaka mihitsiny fa angamba ny voafanompirina izay no nanaovako azy. Misy hoe tsy fohinao manko ilay izy. Dia izaho tsy dia tena marika loatra hoe mila marika daholo ny zavatra rehetra. Tsy tena izay loatra fa rehefa mahafinaritra ny masoko dia izay tevidiako. Izany hoe ny tsy hoe ratsy akory ny zanona tsara fa izay fotsiny ihany safidiko a hoe rehefa mahafinaritra ny masoko na marika na tsy dia mila manana ianao. Dia izy ity koa ohatra ny indray iny ihany. Misy tena avo a. Misy tena avo be. Izy ity. Ity tena avo be mihitsiny. Avo be mihitsy ity. Ity a sarosarotra kely. Mila plat tsara ny alehan'ny tongotro amin'ity fa tena mampenjery izy a. Dia izy koa somary maneritery kely amin'ilay ohatra hoe raha maharitra loatra ianao a amin'ilay cuirany angambany ve ny fiheverako azy. Dia ity indray a. Ity nafinaritra anahy ohatr'izao fotsiny izy mamirapiratra. Amin'ny andavanandro sa rehefa iny izany mety manao. Ity izao ity ngambany tsy hoentina andavanandro sa mety ve? Ity ngambany rehefa mivoaka izy zavatra hafakely. Ie. Dia inona koa? Misy kiraro efa tena naharitra be ireo a. Ity tena efa tamin'ny 2011 ve? Ito mbola ito izy ito. Ohatran'ilay teniko teo ihany hoe misy fotoana tsitsinao izy hoe aloha izy ao ihany aloha ohatrany hoe tehirizina izy izany. Fa misy ny sasany tena efa lasa foana. Voaky ny trano foana. Ie. Ankoatran'izay anefa raha eo amin'ny resaka firavaka indray raha ho an'ireo mpanaraka Melky izao dia manana ny tiany manokana izy. Ireny bijou de fantaisie ireny no tena tiany ary tena ananany. Raha ohatra hoe tany ampazapa a dia ny bijou ny tena nahafantarana anahako hatramin'izao. Mbola ty foana ny fantaisie kokoa ngambany. Eo ihany ny hoe volamena na volafotsy fa ny tena tiako dia ny fantaisie a. Bataiko mihitsy ity. Efa mihoatra mihitsy. Misy be dia be. Ie. Misy tsy ilay izy moa tsisy hoe ofirisa sa ahoana fa manana maro dia maro fa ny tamin'ny masontsika izany aloha a. Ie. Mbola miavaka eo ihany koa ilay fitiavana ny loko manga izay anisany ananany betsaka ihany koa. Ty bleu be mihitsy ahako. Angamba ny mahafinaritra ny maso mamitiana satria izao raha jerenao dia tonga dia miflate ny masonao dia alainao fotsiny dia rehefa metsena a tsy dia ty hoe ty fotsiny no vidika fa tsy maintsy tonga dia maka maro ohatr'izay foana mony anahy dia izany hoe tony a miaraka amin'ny daholy a. Tsy maintsy misy touche bleu kely foana ilay izy indraindray. Toy ny vehivavy jejo rehetra dia mandany fotoana mihitsy ny Melky misafidy ny akanjo izay mety hoe avoaka rehefa hoe andehandeha izay na hoe amonjy fotoana manokana. Efa milamy marak'izay avokoa ny fipetrapetraka ireto akanjony ireto sy ny fitaovana rehetra manodidina an'izay.